Eto amin'ny fotoana ny famezana dia tsika rebijery ajaina amin'izao takariva izao fotoana izay anaranao ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV miarabanao izay mbola tafiaraka aminay ary manasanao ampitiavana anaraka hatramin'ny farany ireo andidim-baovao izay entina amintsika amin'ity takariva ity mikasika ny fiatrehana sy ny fanomanana ny fifidianana indrindra no anokafantsika ny fampalalam-baovao ny alaka misy ho avy izao no anatanterahina ilay conférence souveraine iny amin'ny CCI Ivato ho an'ny hetsika ho fanorenana ifotony dia tsy tokony hisy ny fanolenana ao anatin'io fivoriombe io ny andehide makasika izay no entiny volaravoavy sy tsirakotoarison tsy tokony hisy ny fanolenana ao anatin'ny conférence souveraine izay ho tontsainy iny amin'ny CCI Ivato hoy ny hetsika ho fanorenana ifotony nambaran'izy ireo ihany koa fa tsy tokony hijanona fotsiny amin'ny fanemorana ny fifidianana ny dinika fa moka fifanarahana mazava akatoaviny rehetra ary azo antoka hitondra amin'ny fifidianana madio ary lavitry ny korontana. Ny ACFI izany dia niantso anareo mpanao gazety androany nanao famelabelara-kevitra ankatoka izao vanim-potoana hiatrehana zavatra mahavaivay eto amin'ny firenena dia ndraraha momba ny fifidianana. Efa namoaka lahatsoratra ny ACFI momba ireo fanakianana hita fa indrindraindrindra fanakianana ny ainga avy eo amin'ireo solotenamparitra ny ainga avy amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara ka nivory teto Antananarivo tamin'ny andro ny 14 oktobra lasa teo iny 18 ka ny famelabelara-kevitra androany natao eto Antaninandro dia ny voalohany nandraisany ray aman-dreny ancien ministre Manatso Victor Hoanjara, ny faharoa dia netitsika niteraka moa zany Rasolof René solotena any koa ireo mpikambana. Ny ACFI dia fikambanana etsika ivondrona fikambanana ny antoko sy ny fiarahamonim-pirenena samihafa. Ilaza ny ACFI androany fa ny lisy mpifidianana dia fototry ny olana atrandy tamin'ny fifidianana ny sesy teto amin'ny firenena. Io atrany no araraotin'izay manam-pahefana anaovana ampiasaina alabato iverin'izy ireo fa tokony isan'ny fanapaha-kevitra matotra hivoaka amin'ny conférence souveraine entina natsarana izany.